Mitenena amin'ny firenena fa ianao no nantsoina hanambara sy tsoka mafy ny anjomara. Mandehana hambarano f'efa tonga ny Miarahaba antsika ry tsirairay avy. Ho tahian'Andriamanitra anie ianareo e! Jesosy hamaly vavaka anareo tsirairay avy. Hamindra fo aminareo. Hampahery ny fanahinareo. Hanasitrana ny marary. Jehovah hampibebaka ny olona rehetra mpanota. Hanome fo vaovao sy fanahy vaovao. Jehovah hanao fahagagana amin'ny fiainanao. Fandresen'ity fivoriana ity ho an'i Jesosy ny dera, laza, tsaoka, voninahitra. Woo! Yeah! Ho an'i Jesosy! Yeah! Hisy voninahi-panahy homen'Andriamanitra eto amin'ity toerana ity. Hisy herin'Andriamanitra miditra eto, efa eto. Efa eto! Efa eny aminao eny! Manasitrana ny taolana! Manala ny aretina ny ho sitrana! Voavela heloka! Tche! Mampahiratra ny jamba! Mampalady ny marenina! Mitondra fitahiana! Hanao lalam-pahasoavana ho anao Jesosy! Amen! Woo! Woo! Yeah! Alléluia! Hosanna! Alléluia! Derana Jesosy! Woo! Isaia 38 dia misy mpanjaka anankiray izay atao hoe Hezekia. Mpanjaka Mahafehy zavatra betsaka izany mpanjaka izany. Tsy haiko izay nataon'ilay mpanjaka io fa nirahan'Andriamanitra Isaia mpaminany. Dia hoy izy Isaia mpaminany rehefa tonga, Tsara antitra ianao ry mpanjaka. Dia hoy izy ny mpanjaka, Angambany. Ah mpaminany, inona ny vaovao? Izao nirahan'i Jehovah ho akaty aho fa ianao mpanjakan'ny Israely, ho faty ianao. Ho vonoina. Ho faty. Tsara ve izany vaovao izany rahalahy? Lazao kely eo akaikinao, iza no tianao, vaovao milaza fahafatesana sa vaovao milaza fiainana? Antanio e! Antanio e! Inona ny valiny? Tsy henoko tsara? Tsy henoko tsara oa! Atsangano ny tanana izay hoe tena fiainana ny valiny. Aza, aza, aza ajanony eo, vavaka, Jehovah ô! Araho ary ny vavaka e. Jehovah Tompo ô, amin'ny anaran'i Jesosy no ananganako tanana ankavanana. Ilazako aminao hoe, mino an'i Jesosy aho, ary mandray Azy ho Tompo sy Mpamonjy ny fiainana manokana. Mamelà ny heloko Tompo, sitrano ny fanahiko, diovy ny fanahiko Tompo. Mandray Anao ho Tompo sy Mpamonjy ny fiainako aho, ka ilazako eto am-pahapemaso hoe, ny fiainana no tiako noho ny fahafatesana. Amen. Ampidino ilay izy. Ho faty ianao Hezekia mpanjaka. Lasa Isaia nandeha. Inona no nataon'i Hezekia mpanjaka? Nivavaka izy. Nanina izy hoe? Nivavaka. Dia hoy anatin'ny Baiboly, dia nitomany, nitomany, nibebaka. Tena hoe tena tsy nisy azo idirana mihitsy tao amin'ny efitrano fivavahan'ny mpanjaka. Tena nivalozana. Nifona tena nitsitobona hoaka Ray, hoaka Jesosy, hoaka, hoaka. Aza vonoina aho Tompo, mamelà ahy. Tsara amiko mandeha amin'ny tamin'ny velona noho ny amin'ny fiainan-tsy hita. Hitanao ny ao am-poko. Fona Tompo ô, fona, fona. Rehefa ratsy ny vaovao dia malala mifona ny olona. Maninona hoe malala mifona? Rehefa misy teny hoe Ho aringana amin'ny pesta ny olona, dia mikarakara haingana mamono voalavo. Diovina ny lakozia, diovina ny tatatra satria peste mitondra fahafatesana. Fa rehefa miteny hoe pasitera, apostoly miteny hoe bebaha ianareo dia ho vonjena, toy izany eheh. Raha matahotra fahafatesana ianao, izao ny torolalan'ny apostoly aminao, antsoy Jesosy, raiso ho Tompo sy Mpamonjy ny fiainanao Izy, dia tafafindra amin'ny fahafatesana ho amin'ny fiainana ianao. Amen ve? Rehefa nitomany, rehefa vita ny faminanian'i Isaia ho faty ianao izao dia izao dia izao, dia lasa Isaia nandeha, dia henon'Andriamanitra, henon'Andriamanitra ilay tomanin'i Hezekia, ilay fibebahana. Ilay fifonana. Henon'Andriamanitra hoe tena avy any amin'ny fony mpanjaka ka mivalona tanaty lavenona ah, tsy hainao intsony. Hitan'Andriamanitra. Kitihin'Andriamanitra Isaia, Isaia, verena any amin'i Hezekia. Dia velona Isaia. Teny an-dalana Isaia no lazain'ny Tompo hoe, Isaia, mpanompoko, lazao Hezekia hoe, voavela ny helokao. Velona ianao. Eritrereto ny zavatra niditra izany. Okalo, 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 okalo. Ilay protocole. Mpanjaka Hezekia. Zao ny an'ny protocole. Mpanjaka Hezekia. Tamin'izany mantsy mbola tsisy an'ilay caméra ireny. Dia tsy mbola misy an'ilay interphone. Mpanjaka Hezekia, Isaia mpaminany mitady anao. Dia raha izao izany ny zavatra mety nitranga hoe, loza. Hiverina fandroany indray ilay mpaminany. Izay aho vao tena maty. Mpanjaka Hezekia, mitady anao ny mpaminanin'i Jehovah. Raha ianao ireny teo amin'i Hezekia dia inona no nataonao? Dinao double tour ilay izy sa sokafan'i Hezekia ny varavarana? Isaia mpaminany. Niditra Isaia. Ahoana tompoko? Izao no lazain'i Jehovah, Heno ny fitarainanao sy ny fifonanao, tsy ho faty indray ianao fa ho velona. Tonga ilay zava-baovao. Oh, aleloia! Raha tonga eto ianao androany, Fahavelomana ny programan'Andriamanitra aminao, fanasitranana ny programan'Andriamanitra, fandringanana ny ozona, fananganana ny fitahiana ho fahasalamana, ho ambinina amin'ny isan-tokantrano. Ny hafatra entina eto androany dia lazaiko aminao hoe tsy ho faty ianao fa ho velona, sitrana, ho ambinina. Amen. Jesosy mahery, manasitrana, manafaka, mandrava ny asan'ny devoly. Ho tahiana ianao raha mino, ho sitrana ianao raha mino. Manao zava-baovao Jehovah. Efa miposaka ato izany androany. Woo! Satria hoy ny Baiboly ankehitriny dia efa miposaka izany. Raiso amin'ny anaran'i Jesosy. Minoa amin'i Jesosy. Tahiana ianao. Amen. Tsika rehetra Aleloia. Manasisana Jesosy. Raha misy marary ery ambony ery, moramora aminao hametraha tanana eny ambony eny, modiko sitrana mody e, oh haleloia, sitrana mody e. Androany maraina nivavaka tao amin'ny radio dia nahita olona amin'ny vavaka zany tomany be ohatran'ny efatra ny fijeriko azy fa sady mivavaka moa dia mandeha amin'ny lalana anankiray lalana anankiray dia tonga teo anoloako Vita ilay vavaka dia tsy hitako izy. Dia hoy zaho hoe inona ary ny dikan'ity? Inona Jesosy ireto olona ohatran'ny efatra ireto? Dia hozy ny Tompo, ny iray amin'ireo avy any avaratra, ny iray avy any atsimo, ny iray avy any atsinanana, ny iray avy any andrefana. Ezao ny antsonao fa aza atao malemy. Amen ve? Sao dia ato izany olona avy any atsimo izany? Na ato ilay avy any avaratra? Andrefana, atsinanana. Izany hoe mety avy any avy any Ambalavao any ianao tonga eto, mety avy any Sabotsy Namehana, mety avy any Ambohimangakely, mety avy any Ampitatafika. Ao anatin'ireo teboka efatra ireo misy anao, ka tianao ny hotohizan'ny tantaranao hoe fibebahana, fiainam-baovao, paradisa. Raha ianao izay, dia mitsangàna, manolora tena ho an'i Jesosy fa miantso anao Jesosy. Raha ianao kosa manana eritreritra hoe tiako hitohy ihany ny tantarako fa hoe fahotana, fahaverezina, afobe, dia aza mitsangana fa mipetraha ihany eo fa anao sy anao irery ihany iny fa ny olona ho antsoina eto dia ny olona hiala amin'ny fahaverezana ho ao amin'ny famonjena. Miantso anao Jesosy hibebaka hiala amin'ny ratsy fanaonao dia tsy ho sitranina fotsiny fa ho avela heloka, ho diovina ny fahotana, na tahaka ny jaky aza ny helony dia sasana diovina tahaka ny oram-panala. Miantso ny Tompo, tonga ao am-ponao izany. Valio ny antson'Andriamanitra, andro anehoana zava-baovao androany. Ireny izao misy mitsangana any aoriana. Mitsangàna koa ianao eny amin'ny toeranao. Aza menatra. Tsisy idiran'ny olona ao akaikinao hoe voavonjy ianao na tsy voavonjy ianao. Tsisy idiran'ilay eo alohanao hoe mpanota ianao na tsy mpanota. Tsisy idirany na ny vadinao aza tsy manana tsy manana fahefana aminao mihitsy miteny hoe mipetraha mitsangàna. Tsisy tsisy manana fahefana amin'io afa-tsy ianao ihany. Ianao ihany no manana fahefana amin'io hoe ho tohizana ny tantarako ka hoe fiainam-baovao, famelan-keloka, fiainana mandrakizay, na hoe ho tohizana fa fahaverezana, fahotana, afo mirehitra. Raha mino ianao ka fiainam-baovao dia raiso Jesosy ho Tompo sy Mpamonjy ny fiainanao manokana. Tsangano eny amin'ny toerana eny, aza menatra, aza matahotra ianao, fa ny tantaran'ny fiainanao manomboka eto androany, tian'Andriamanitra ho zava-baovao. Tia anao Jesosy. Aza menatra. Tsisy manana fahefana hamonjy anao. Raha mbola misy olona mbola olona mbola tsy nandray an'i Jesosy, mbola tsy nisy zavatra sahala amin'izao amin'ny fiainany, miantso azy Jesosy. Avia rahalahy, avia. Manatona an'i Jesosy. Sa tsy Jesosy fa mpitory teny ihany. Manatona, mifonà amin'Andriamanitra. Tratraro ny fonao ranabavy. Avia. Raha misy eny ambony eny, avia. Fa andro hanehoana vaovao, zava-baovao amin'Andriamanitra. Tia anao Jesosy. Aza afenina ny fahotanao fa tsy ambinina ianao raha afeninao ny fahotanao. Aza mana, aza manamari-tena amin'ny fanahy fa manamarina tena mpanota dia mibebaha. Tianao Jesosy. Avia rahalahy. Ameo lalana raha misy olona midina avy any ambany any aloha tena ho an'i Jesosy. Aza matahotra nareo. Tianao Jesosy. Mamela heloka. Dia mamela heloka tokoa. Fiainan'ny vaovao ny tantaranao manomboka androany. Adino ny Tompo. Fa lasa ny zavatra taloha. Androany ho tonga vaovao. Tia anao Jesosy tahaka ny nitiavany anah mpanota lehibe mpanota tao Antaninarenina aho lehibe mpanota teto Antananarivo tia ahy Jesosy dia mibebaka tsy manota intsony aho tahaka izany koa ianao tsisy firazanana io na sokajin'olona fa mpanota tapahana ny momba azy dia tohizana fiainam-baovao fiainana mandrakizay na hoe mpanota dia ho tohizana hoe fahaverezana Avia rahalahy, manatona, miantso, miantso anao Jesosy. Tsy fantatrao ny rahampitso, androany, androany tena andro izany. Eny am-pitoerana eny ianao. Tia anao Jesosy, tia anao Jesosy. Mibebaha ianao, mibebaha ny fahotanao rehetra. Ankahalao io fahotanao io. Mifonà amin'Andriamanitra, mifonà. Mialà amin'ny ratsy, mifonà, mifonà Jesosy. Ny amin'ny heloka rehetra vita. Avia rahalahy, avia rahalahy. Raiso Jesosy ho Tompo sy Mpamonjy. Raha misy olona handray Jesosy any, avia, avia. Fotoana hanehoana zava-baovao. Avia, avia rahalahy. Andao, andao hivavaka. Andao hivavaka. Aok'izay ny andro lasa, andao hivavaka. Ho anareo, andao hivavaka. Andao hivavaka. Ho avy Jesosy, andao hivavaka. Alléluia. Mangetaheta anao izahay e. Atsangano tananao dia mifonà e. Ray ô, Ray malalanay, aiza ianao e. Oh Jesosy. Amorana. Sasao amorana. Famonjena Jesosy, famonjena anao. Famarana, vavaho an'ireo olona ireo, famarana. Tia anao Jesosy, mifonà ianao, mifonà. Fanjakena nenenako e, ianao iray tsy anafenako e, nandianao angaho, rakotra lalàna ny fiainako e. Jesosy ianao. Mitalaho sy miangavy ankehitriny, fa antsoy an'iny lalana iny, miandry anao e. Avia rahalahy, andao hivavaka, andao hivavaka. Avia daholo nareo. Misokatra ny varavaran'ny lanitra hamonjy anareo. Misokatra, misokatra ny andro androany. Oh, oh, aiza ianao, aiza ianao, aiza, aiza. Mangetaheta anao izahay e. Ndao hivavaka rahalahy, ndao hivavaka. Ray Mivavaka. ô, Ray malalanay, aiza ianao e. Henoy ny antsoantso. Rahalahy sy anabavy, misokatra ny tanan'Andriamanitra androany hamela heloka zava-baovao anao. Ndao hivavaka. Iakeo ny helokao, iakeo hoe Jesosy aho, mpanota aho, mpanota, nanota taminao aho. Ambany. Lazao hoe nanota taminao aho Jesosy. Miharihary eo anatrehanao ny fahotako. Ambany, ambany. Very aho Jesosy, very ny fanahy. Mamelà ny heloka. Avia, avia hivavaka. Handray an'i Jesosy ny Tompo. Omeo lalana ny olona. Avia. Mpandresy Jesosy ianao haino olona maro hivavaka. Avia. Ndao hivavaka. Andro hanao zava-baovao. Avia hivavaka. Tonga ny fotoana famonjena, androany ny andro famonjena. Avia. Aza misy mijanona ho an'ny devoly mihitsy any. Aza atolotra ny devoly ny fiainanao. Avia ho an'i Jesosy. Avia. Raiso Jesosy ho Tompo sy Mpamonjy. Manenena ny fahotana. Manenena. Tahaka anay koa tamin'ny voalohany. Nanenina. Nanenina ray loha. Oka, oka, oka izay, oka izay. Raiso Jesosy. Avia. Omeo lalana ny olona. Kisana eo. Eo. Avia. Androm-pamonjena. Hanao zava-baovao Jesosy. Avia. Avia rahalahy. Ndao hivavaka. Manenena ny amin'ny fahotanao. Raha tsy tianao hitohy intsony ho any amin'ny ratsy ny fahotanao, tsy any intsony, dia manenena ny amin'izany, dia raiso Jesosy ho Tompo sy Mpamonjy ny fiainanao manokana. Tia anao Jesosy Joël, tia anao. Ny ran'i Jesosy manadio ny fahotanao rehetra, manafaka ny helokao rehetra. Manasitrana anao. Raiso Jesosy. Raiso ny Fanahy Masina. Raiso Jesosy dia afaka ny aretina rehetra. Zao minitra sy segondra izao. Mirotsaka aminao ny herin'i Jesosy ry Tompoko ry Tazomy izy fa tady hianjera. Raiso Jesosy. Miala ao amin'ny fanahy maloto rehetra. Mivoaka. Anaran'i Jesosy Zanak'Andriamanitra velona. Mikisoa manisy ny tena. Rotsaka amina fahazavana. Miala, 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 miala. Efa mivoaka ilay izy. Fa Joël kely sisa, kely sisa dia miala avokoa ny fanekena ratsy. Tia anao Jesosy. Afaka ianao. Afaka ianao. Afaka. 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 Azoazo. Azoazo ve? Afaka. Amen. Afaka ve? Afaka. Afaka tsara. Ao handray ity fangatahana tsaka ny tananao aho. Jesosy o, tolotro ny fahasoavanao anabavy Joël. Amin'ny anaranao ary tsy amin'ny hosotry ny fanahy mahery fiainam-baovao. Feno anjakao tanteraka. Fa ny devoly fatorana tsy miverina intsony ny amin'ny ran'i Jesosy. Amen. Afaka Joël. Voninahitra e, voninahitra, voninahi-panahy manan-kasina, mameno ny Fanahy Masina, voninahi-panahy tena izy, ho an'ny rehetra lehibe sy ny ankizy, voninahi-panahy tena mendrika, tafiditra fa tsy ho rendrika, voninahi-panahy tena marina, izay matoky tsy maintsy ampakarina, voninahitra e, voninahitra, voninahitra e, voninahitra. Voninahitra ho an'Andriamanitra Masina, Evangelin'ny Fanahy Masina. Voninahi-panahy tena izy, ho an'ny rehetra lehibe sy ny ankizy. Voninahi-panahy tena mendrika, ho tafita ianao fa tsy ho rendrika. Voninahi-panahy tena marina, tena toky tsy maintsy ampakarina. Voninahitra e, voninahitra, voninahitra e, voninahitra. Raha io voninahi-panahy e! Voninahi-panahy tena mihosotra! Ry zanak'i Ziona mitenena amin'ny firenena fa ianao no nantsoina hanambara sy tsoka marina.